Tontolon'ny fandraharana kosa indray efa tombotra ny fisokafan'ny orinasa Tico Madagasikara araka ny fanambarana nataon'ny filoha mpanorona izany orinasa izany Andriamatoa Marc Ravalomanana tamin'ity androandroany ity dia nitondra ny fomba fijeriny makasika izay indrindra ny tenany raha ny gadona teny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena teny Ivateny rehefa avy nitsidika orinasa malaza lehibe iray any amin'ny Loson La Réunion any ity orinasa mitsidiany ity dia mifantatra ihany koa eo amin'ny sehatry ny fanodinana ny ronono rahantsika Isokatra tsy ho ela ny orinasa ny vondrona Tico fanana ny filoham-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana. Efa nisy moa ny fihaonana teo aminy sy ny filoha Erajonary Mapianina nivoatra tamin'izany fa anao taratasy nantoka mifandovan'ireo hetra tokony alohan'ity orinasa ity. Ny gadona io maraina io teny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana atao aorianany fitsidiana orinasa Matianina eo amin'ny fanodinana ronono izay nitanterahany tany La Réunion. Nandanako tany La Réunion miantso andreo le namako taloha satria avy any La Réunion ny anarany atao hoe Monsieur Paul Martinel zay nanangana an'le Silam mpanao yaourt dia niantso azy hoe anampy anangana anokatra indray ny Tico zay nandanako tany. Dia faharoa neny tokony andeha koa kanjo mbola nana problème kely izy nijery an'izay hoe inona nda ho azo mba entina makaty satria zany zao vo be ny tanàna dia niresaka tamin'ireo le tompony andraikitra ny La Réunion indrindra fa ny be ny tanàna ny Saint-Denis Saint-Pierre niona taminy niona zay sy président aloha nandanako nakany La Réunion dia asainy manao taratasy motra makany aminy efa isokatra tsy ho ela ntsony izany hoe mba ataovy atsoratra izy hoe andony hetra teo aloha nareo dia hosokafa dia za koa mbola nilaza hoe tandremo kosa raha fa tsy mba tsy ataonareo compensation ny zavatra simba amin'ireo dia viteo izy izy. Efa tamin'ny taondasa moa no naneho fahavononana ny fanjakana malagasy amin'ny fanohanana ny fanokafana indray ireo orinasa ny vondrona Tico izay mandray anjara feona amin'ny fanarenana ny sehatra ara-toe-karena. Ity orinasa ity izay nikatona tao anatiny 1 taona vokatry ny fandrobana sy ny famaizana ny entra taminy tamin'ireny crise politika sy efisoa arivo ireny. Tsy ahevina fa nampiasa olona n'arivo maro ity orinasa ity tamin'ny fotoan'androny.